Mitsipona commentaire indray aho. Ta mitsipona commentaire amin'ity tsy hoe mitsipona commentaire tezitra fa fa manazava sady sady manome miresaka ho an'ny ankizy fa tsy ho an'ity rangahy ity. Hoy izy hoe ny adalanareo no mbola te hiteraka étudiant. Ny maniny. Eny toy izany. Nopin izany ny olona izany hoe teraka mbola étudiant izany dia inona ny maniny. Problème dia izao. Hitanareo misy ankizy vavy kely ireny bevoka tsy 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 nampoizina izy izany hoe ohatran'ny hoe accident izany ohatran'ny hoe 17 ans izy dia bevoka. Dia izany aloha ilay vehivavy ohatra hoe raha bevoka dia misy lehilahy nanamboatra ny zazakely niaraka taminy. Raisiko ohatra izany ny vehivavy. Vehivavy foana mantsy no omena tsiny. Tsy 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 resaka anay ity izany fa resaka en général. Dia bevoka izany ilay vavy kely an, ohatran'ny hoe 17 ans izy bevoka dia raha manala zaza izy dia manota. Raha mitaiza izy an dia tsy vita ny fianarany. Dia very ny fiainany. Lehilahy mantsy tsy asiana resaka. Dia raha ohatra ndraika izy mitaiza, ohatran'io ataon-dry Jio zany sady mianatra sady mianatra mikiry sady mikiry mianatra no mitaiza, tena mafy zany an. Dia misy lehilahy ohatran'io rangahy karazana lehilahy io hoe adalanareo sisa ny étudiant nefa tsy haiko e. Hitanao zany rangahy ty an, rangahy io tapenako momba anazy fa tsy le izy no tsy izy en personne moa zany no resako fa en général io. Hitanao zany rangahy ty an, misy olona te hivoatra foana izy na efa niteraka ary izy te hivoatra. Na étudiant, éternel étudiant ny olona eto ambonin'ity tany ity. Azonao zany? Ianao zao mety ohatran'ny hoe efa nahavita fiainana ianao dia anao zay. Tsy zarainao hoe ohatran'ny ahoana ny fomba nazarainao nahatafita anao dia anao zay. Mety aminao zay. Zay ataonao any. Fa rehefa misy olona mizara zavatra positive dia ny négativité anao tazominy any aminao any. Satria mampalahelo le olona eo amin'io toerana io. Hitanareo ohatran'ny hoe zay teneniko zay hoe misy any zao aty amin'izao mbola tsy fotoana anoratantsika izao a, iresahako aminareo izao a, mety misy ankizy vavy any manao accouchement a, dia mitsoaka le manaitaina be izy androantsika amin'ity zao manaitaina be mikikiky izy zao dia mitsoaka le rain-janany a, izy zao 17 taona misy antenne, izy zao 17 taona tsy hainy ny hoaviny, tsy hainy ny zavatra ataony, dia ohatran'ireny zao dia omena tsiny au lieu de hoe manome courage ho an'ny olona sady mahavita miverina mianatra no mitaiza dia manome tsiny. Mbola za raha mbola ohatr'izany foana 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 ny fomba fisainana gasy a, tena hoe mihinan'ny maniny araka ilay teneninao io, za tsy miteny ratsy fa io zavatra teneninao mihinan'ny maniny araka io teneninao io satria efa mifampisidina midina be zany. Tsisy tsara ohatran'ny hoe mahavita fianarana dia miteraka. Tsy raisiko ny ohatra anay satria efa vita fianarana, bon histoire an'io moa zany efa hafa mihitsy io satria zay efa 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 nahavita fianarana, efa niasa, efa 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 niasa, efa efa directeur ana hôtel Rija tamin'io no niverina nianatra. Tiako tenenina amin'ilay rangahy io, efa nahavita tour du monde plus que tour du monde ataonao io Rija tamin'izany fa avy eo zay décider hoe hiverina nianatra. Bon iny aloha zany an ataontsika entre parenthèse satria ianao zany tsy mpanaraka anah teto dia tsy mahalala an'ilay izy fa mahafinaritra anao fotsiny ilay manao commentaire ohatran'izao. Dia ilay commentaire tsy mety efa aty aminah hoa satria za zay zany an sy ny abonné ako zany an mahafantatra ny historique an'ilay page fa ilay olona sendra mamaky an'ilay commentaire anao nefany ao anatin'ilay situation mana- sahirana mampalahelo be, tena mampalahelo. Dia za nefany an mana courage an'ilay ankizy ohatran'ny hoe androany zao accident, sarotra miteny hoe androany zao ndry ohatran'ny hoe bevohoka dia nifira amin'ny bandy an, dia aza kivy amin'izany an fa fa miverena mianatra. Jerena mianatra, vita foana io, amin'izao zao efa misy ny misy ny à distance, mianara mantsy fa na étudiant ndry na inona afaka miverina mianatra foana, ohatr'izany koa ny lehilahy, ny lehilahy koa na ao anaty ao anaty efa manambady aman-janaka ohatran'io ataon-dry Joa dia mbola afaka miverina mikiry mianatra maka diplôme, fa lehilahy ohatran'itony zany an, ny olona ohatran'itony zany tena hoe tsy handroso mihitsy Madagasikara raha mbola olona ohatran'ny ohatran'io olona io, hoe zay e, tsy handroso e, tsy handroso, tena hinan'ny ara-bakiteny, déjà aloha tsika efa Efa olona tsy patient tsika fa hoe maika mila vola haingana any Madagascar satria tsika mahantra. Dia efa misy ve ny olona hoe mikiry a? Dia ohatran'io zavatra io tenenin'ilay olona tena hoe mampalahelo be. Dia izay. Lasa manome anatra zany eto. Tsy manome anatra moa za fa zavatra niainanay zany ny zavatra teneniko hoe sarotra ilay miverina mianatra fa nefa miasa nefa miteraka fa vita io. Dia ilay hay dia tohizako koa zany dia misy misy koa miteny hoe samy 700 euros ve dia Dia mahantra, mafia dia hitanareo ilay mafia dia tsy tsy mitovy ny indice i comparena ilay mafia any Madagascar sy ilay mafia dia aty andafy. Déjà aloha zany za tsy tsy miresaka amin'ilay olona ilay misy hoe any La Réunion kely tsy juste tsy ireny zany resahako ko za hiresaka amin'ny olona raha eto amin'ny Facebook ianao dia tsy atsy La Réunion kely zany hoe zay mafia fa zay aty La Réunion kely non tsy any La Réunion kely ianao fa ianao manana connexion fa tiako tenenina hoe ilay mafia teneninareo a aty andafy ianao mafia dia rehefa hoe tsisy niniana ny compte-nao zéro boribory na moins rehefa tonga ny faran'ny volana satria ny ny confort de vie antsika tsy mitovy. Aty izany manana frigo izany an, ny olona rehetra rehetra mahantra rehetra rehetra manana frigo, manana jiro sy rano fa any amintsika hafa mihitsy. Fa rehefa tsy tsy voatery ny olona aty andafy rehefa miteny hoe sahirana ny olona aty andafy dia nareo ary sahirana fa mba any andafy non, be dia be ireo olona aty andafy ireo sahirana fa comparer-nareo amin'ilay fahasahirananareo any foana ilay fahasahiranan'ny olona aty fa non sahirana, sahirana misy ny olona aty tena sahirana. Dia izay. Dia sinon ankoatr'izay ilay merci amin'ny commentaire dia nenay moa hitako rehefa vita hoa efa fa mizara fotsiny sisa. Hoe ohatrohatr'izao. Bon za moa mpizara dia hitanao zara mizara misangisangy io aho mizara. Fa efa nataoko storytelling lava be ohatry ny ahoana ny lalana jiaby. Dia zay. Misaotra ny rangahy ty ihany aloha manao commentaire, fa misy zany tena olona tena hoe tsisy n'inona ny atidohany na efa lasa tafavoaka ary izy. Très bien. Dia rehefa eo ihany nareo, dia ampiasao ny code promo IKALA rehefa mandefa vola makany Madagasikara avy aty Europe, États-Unis, Canada. Téléchargez l'application. Bisous.